Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alarobia 15 jolay 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 16 jolay 2026 amin'ny 6 ora maraina. Samia mailo sy mitandrina hatrany ny eny an-dranomasina na tsy misy aza ny fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjon'ny bomba omby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorana malefaka indraindray ny maraina. Ho avy atsimo na atsimo-atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Vohemar. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Hanorina tandrifin-drahona mitsitokotoko amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorina tandrifin-drahona indraindray. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra any atsimon'i Vangaindrano ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana kosa any an-kafa ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Ozabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Anorana Tandrivonaona, Mahalana. Hivaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolagnaro. An'Ozabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Kapoho. Hanorina tandrifin-drahona vitsy any amin'ny tapany atsimo amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny 1,5 metatra. Hahatratra 2 metatra any amin'ny tendrony atsimo. Tanjona Kapoho hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hibaliaka ny masoandro na andrahona vitsy. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany avaratra. Hadin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Hahatratra iray faingo dimy metatra any amin'ny tendrony avaratra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona vitsy. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora manakaiky ny tanjona Vilanandro. Hadin'ny mpanonja na An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Hahatratra iray faingo dimy metatra indraindray. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bomba omby. Hanorina tandrifin-drahona vitsy manakaiky an'i Nosy Be ny maraina. Ho maina kosa ny any an-kafa. Ho avy andrefana ary atsimo andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tonona dimy mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo telo hatramin'ny iray metatra.